prince glorieux, oui, devant le roi des rois, et le pouvoir lui a été donné. Jésus, le prince glorieux. Alléluia, Jesosy ô. Oh Jesosy ô, misaotra Anao izay midera Anao izay nahatratra an'ity andro androany ity. Mbola nomenao fofon'aina izay Jesosy ô. Nomenao hery izay mbola velon'aina Jesosy ô. Misaotra Dada ô, mankasitraka Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Dada ô. Misaotra ny fofon'aina omenao ny hery sy tanjaka omenao anay. Oh, mankasitraka Jesosy ô. Mankasitraka ny fiarovanao anay, ny fitantananao anay. Misaotra ny tombon'andro omenao anay. Narovanao tamin'iny alina iny tratran'izao maraina izao indray. Misaotra Dada ô. Misaotra Jesosy ô. Ny Andriamanitra nary ny lanitra sy ny tany. Ny Andriamanitr'i Abrahama, i Jakoba, Isaka. Ny Andriamanitra izao rehetra izao. Ny Andriamanitr'i Alfa sy Omega. Ny Andriamanitra marina sy mahatoky. Misaotra Anao izay. Mankalaza Anao izay. Midera Anao izay. Andriamanitra tsara Ianao. Andriamanitra tsara Ianao. Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara. Tonga misaotra Anao izay maraina izao. Tonga misaotra Anao izay maraina izao Jesosy ô. Manome voninahitra Anao, misaotra fa mbola velona aina izy. Misaotra fa mbola nomenao hery izy. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Dada ô. Le prince glorieux, tous nos mains vers lui, sa magnificence. Jésus, le prince glorieux, puis acclamons le roi des rois, car le pouvoir lui a été donné. Jésus, le prince glorieux. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô, fitiavanao anay. Misaotra Jesosy ô, mankasitraka Jesosy ô, ny fofon'aina omenao anay. Misaotra ny tanjaka omenao anay, ny hery omenao anay Jesosy ô. Fanavotanao anay, ny fitiavanao anay, mankasitraka Jesosy ô. Midera, mankalaza, manome voninahitra Anao mandrakariva izay. Ilay Andriamanitra nanafaka ny zanak'Israely avy any Egypta. Ilay Andriamanitra nanafaka ny zanak'Israely avy any Egypta. Alléluia. Ilay nampisaraka ny ranomasina mena, ilay tananao mahery, ilay tananao mahery nampisaraka ny ranomasina mena. Oh, alléluia, manandratra anao izay. Manandratra anao izay Dada ô, fa masina sy mahery ianao. Manandratra anao izay fa masina sy mahery ianao. Misaotra Jesosy ô. Mankasitraka Jesosy ô. Deraina ny anaranao, mbola midera anao hatrany izay. Mbola manandratra anao hatrany izay Jesosy malala ô. Ny amin'ny fitiavanao sy ny famindram-ponao Jesosy ô. Mahery mahagaga ianao Tompo, mahery mahagaga ny asanao. Misaotra Jesosy. Alléluia. Miarahaba antsika rehetra hatrany amin'ny faran'ny tany. Tratran'ity andro androany ity, ity talata ity indray tsika. Hiaraka hivavaka eto, hivavaka. Hivavaka antsika ho an'ny firenena, ny arabo izay fantatsika amin'izao fotoana izao ny zavatra mitranga. Dia tsy ny arabo ihany koa fa firenena manerana izao tontolo izao a. Hiditra amin'ny vavaka antsika hifona, hifona ho an'ny firenena. Ity firenena ity hifonantsika amin'ny fanompoan-tsampy izay tsy matoky an'Andriamanitra, izay tsy mino an'i Jesosy. Fa Hibebaka antsika ho an'ny firenena arabo rehetra, bebaka ihany koa tsika ho an'ny firenena izao tontolo izao, ary hivavaka ho an'ireo traboina, maro ny traboina an-dranomaso amin'izao fotoana izao. Alohan'izany rehetra rehetra izany tsika, hidirantsika mivavaka, hangataka ny fanatrehan'ny Fanahy Masina tsika. Fanahy Masina hitarika antsika. Fanahy Masina hameno tarihanay. Tariho amin'ny lalan'ny fahamarinanao izay Fanahy Masina ô. Tariho amin'ny lalan'ny fahamasinanao izay Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô midina hameno anay, hitondra anay amin'ny fibebahana Ianao. Hitondra anay amin'ny vavaka samihafa Ianao Fanahy Masina ô. Mila Anao izay mangetaheta Anao. Mangetaheta ny fanatrehanao. Mangetaheta ny fanatrehanao. Avia Fanahy Masina ô. Avia mamenoa anay. Velombelomy indray izay amin'izao maraina izao Fanahy Masina ô. Velombelomy izay Fanahy Masina ô. Velombelomy izay Fanahy Masina ô. Velombelomy izay Fanahy Masina ô. Mangetaheta Anao, mangetaheta ny fahafenoanao amin'izao maraina izao. Mangetaheta fahafenoanao amin'izao maraina izao Fanahy Masina. Amin'ny vavaka rehetra izay hoentina eto. Mangataka Anao izay Fanahy Masina hitarika anay. Mangataka Anao izay Fanahy Masina hitarika anay. Tariho izay Fanahy Masina ô. Tariho izay amin'ny fotoana eto Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô. Midina. Midina eto manatreha anay. Midina eto mitariha anay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Maina maina Anao izay. Maina Anao izay. Maina Anao izay Fanahy Masina ô. Avia manatreha anay. Avia manatreha anay. Avia mitariha anay. Tariho izay Fanahy Masina ô. Tariho izay amin'ny lalan'ny fahamarinanao. Amin'ny lalan'ny fahamarinanao. Midina Fanahy Masina ô hitarika eto izao vavaka izao. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Mandohalika eto anatrehanao izay. Mandohalika eto anatrehanao izay. Mitady Anao izay Fanahy Masina ô. Avia hanatitra anay Fanahy Masina ô. Manatreha anay Fanahy Masina ô. Manatreha anay Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô. Mila Anao izay. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. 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 Maina Anao. Maina Anao izay Fanahy Masina. Maina Anao izay mangetaheta Anao. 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 Fanahy Masina ô mitily Anao. Fanahy Masina ô mameno Anao. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Manatreha anay. Manatreha anay. Manatreha anay. Maina Anao izay. Mila Anao izay. Mila Anao izay. Avia Fanahy Masina ô. Henoy izay. Henoy Anao. Mandohalika eto anatrehanao izay. Mandohalika eto anatrehanao izay. Mitady Anao izay. Maina Anao izay. Avia Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô. Mitsaoka Anao izay. Mitsaoka Anao izay Fanahy Masina ô. Velombelomy izay. Velombelomy izay Fanahy Masina ô. Velombelomy izay Fanahy Masina ô amin'izao maraina izao. Avia Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô. Fenoy izay. Fenoy Anao izay amin'izao maraina izao. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô mila Anao izay. Mila Anao ny zanakao rehetra Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô avia. Avia Fanahy Masina ô mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô mila Anao izay. Mila Anao izay midina eto Ianao. Midina eto Ianao. Midina eto Ianao ampahery anay tsirairay avy Fanahy Masina ô. Ampaherezo ny zanakao rehetra maneran-tany. Ampaherezo ny kivy rehetra amin'izao fotoana izao Jesosy ô. Satria Ianao dia efa niteny Jesosy ô ny amin'ny havianao. Efa niteny Ianao mampitandrina anay ny amin'ny fahatezeranao izay ho avy hitranga amin'ity tany ity Jesosy ô. Tompo ô, ampaherezo e Fanahy Masina ô. Ampaherezo ny zanakao rehetra. Atsangano ny zanakao rehetra mitady ho kivy amin'izao fotoana izao Jesosy ô. Mitady hamoy fo amin'izao fotoana izao Jesosy ô. Atsangano hitady Anao. Atsangano Jesosy ô, hitady Anao amin'ny fo tokoa, amin'ny hery rehetra. Jesosy ô, mila Anao izay, mila ny Fanahinao Masina, mila ny Fanahinao Masina izay mandohalika eto anatrehanao amin'izao fotoana izao. Andriamanitra mahery, Andriamanitra mahagaga, Andriamanitra izao rehetra izao. Andriamanitra ry zanaka fanahy Ianao, ny Fanahinao Masina hirotsaka aminay. Eny na ny tsy mahalala Anao aza Jesosy ô dia tianao. Eny na ny mbola tsy nandray Anao aza dia tianao Jesosy ô. Aoka ny Fanahinao Masina hampahery Jesosy ô ny traboina rehetra amin'izao fotoana izao. Ny ao anatin'ny alahelo, ao anatin'ny ratram-po, ao anatin'ny fanaintainana amin'izao fotoana izao Jesosy ô. Misaotra Fanahy Masina ô. Misaotra Fanahy Masina ô fa manatrika anay Ianao. Misaotra Fanahy Masina ô. Asitraka anao Fanahy Masina misaotra Tompo. Aleloia, saotra Jesosy. Dia hifona antsika, hifona ho an'ny tenantsika aloha tsika. Satria ny tenantsika aloha mila madio, ho afaka mivavaka ho an'ny hafa tsika. Ary aorian'ny fifonana antsika dia mangataka ny ran'i Jesosy ihany koa. Eny Jesosy malala ô, indreto izay Jesosy malala ô manantona Anao, indreto izay Jesosy manantona Anao amin'izao fotoana izao Jesosy ô, mifona mibebaka Jesosy ô, ny tenako manokana Jesosy ô dia mifona eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao Jesosy ô, satria mpanota Jesosy ô, tsy mendrika na niantso ny anaranao, mifona mibebaka izay. Mifona mibebaka eto anatrehanao. Mamindrà fo aminay. Mamindrà fo aminay Jesosy ô. Mpanota izay Jesosy amin'ny fieritreretanay, amin'ny lelanay, amin'ny fonay, ny amin'ny tanana, amin'ny tongotray, ny momba anay rehetra Jesosy ô. Ny fony izay Jesosy ô. Ny fony izay Jesosy ô. Mamindrà fo aminay Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy. Fony izay Jesosy ô. Fony izay Jesosy ô, mamindrafo aminay Jesosy zanakao. Fony izay Jesosy ô, amin'ny fahadisoanay, amin'ny fahalotoanay. Jesosy ô, raha maloto ny akanjonay, raha maloto ny akanjonay, diovy izay Jesosy ô. Asao izay Jesosy ô, asao izay Jesosy ô, asao amin'ilay ranao izay Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny lelanay. ny fonay, ny fisainanay, ny masona, ny tongotray, ny tananay, ny tenanay manontolo, dia ho amin'ny ranao Jesosy o. Nanomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay, dia ho amin'ny ranao Jesosy malala o. Asao amin'ny ranao izay Jesosy o. Asao amin'ny ranao. Ny anaranay mba ho voasoratra any amin'ny bokin'ny fiainana. Ny anaranay mba ho voasoratra any amin'ny bokin'ny fiainana Jesosy ô. Ka ho voafafa any amin'ny fiaina tsy hita ny anaranay. Ho voafafa any amin'ny fiaina tsy hita ny anaranay Jesosy malala ô. Aleloia. Entiko Jesosy dia mifona ho an'ny zanakao rehetra maneran-tany na aiza na aiza Jesosy ô. Izay mitalaho isan'andro andro aman'alina mitady ny tavanao. Izay mikatsaka anao Jesosy ô. Na aiza na aiza Jesosy malala ô. Mandalo fahoriana tokoa izay Jesosy ô. Mandalo Jesosy ô fanaintainana satria andro mahory izao. Ka n'iza n'iza ny zanakao atsangano Jesosy ô. Mifona ho an'ny tsirairay avy ampaherezo Jesosy ô. Ampaherezo ny ara-panahy ny tsirairay raha misy ny kivy, raha misy ny verin-dalana, raha misy ny mangatsiatsiaka. Ampaherezo Jesosy malala ô. Ampaherezo ny zanakao Jesosy malala ô. Tafio ny herin'ny Fanahinao Masina Jesosy ô. Mifona Jesosy ô. Raha misy ny tsy famendrena, raha misy ny malemy atsangano Jesosy ô. Satria izany ny teninao Tompo malala ô. Ampaherezo hahery Jesosy ô. Ampaherezo hahery Jesosy ô. Ny finoanay hitombo Jesosy ô. Ny finoanay hitombo mandrakariva Jesosy malala ô. Ataovy hitodika aminao ny tsirairay avy. Tsy ao anatin'ny olana, tsy ao anatin'ny zavatra mahatahotra vao hitady Ianao. Fa andro manalina izay Jesosy ô dia hiantso ny anaranao. Andro manalina izay dia hitandrina Jesosy ô amin'ny alehanay rehetra. Jesosy ô mifona izahay, mifona, mifona izay Dada ô. Ary ny ranako afafy amin'ireo zanakao rehetra maneran-tany Jesosy malala amin'izao andro sy orana izao. Misaotra Jesosy ô. Haleloia. Misaotra Tompo malala. Amen. Aleloia. Mitondra fifonana antsika ho an'ny firenena arabo rehetra n'aiza n'aiza amin'izao fotoana izao ny firenena. Tsy vao androany moa tsika nitondra fifonana ho an'izao tontolo izao fa isaky mivavaka fa hivavaka antsika satria fantatsika hoe ao anatin'ny horohorontany mafy, ao ny nandao ny fianakaviany, ao ny traboina, ao ny maratra any amin'ny hopitaly amin'izao fotoana izao. Dia antsika kristiana, antsika no mitsangana mivavaka ho an'izy ireo, mampahery an'izy ireo satria misy ny tsy manan-tsiny, ao ny zazakely tsy manan-tsiny. Hivavaka antsika ho an'izy ireny. Jesosy hampahery, hampionona. Ao ny fianakaviana tsy hita, ao ny tsy mifankahita ny zanany. Oh Jesosy ô. Ray tam-po aminy. Tena misaotra an'i Jesosy tsika satria mbola velon'aina. Misaotra an'i Jesosy tsika satria mbola velon'aina. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra. Isaia. Isaia toko voalohany. Isaia toko voalohany vakintsika hatramin'ny farany a. Fa ho tapatapahantsika zany eny eny anelanelany eny a, mivavaka tsika. Ny fahitan'i Isaia zanak'i Amosa izay hitany ny amin'i Joda sy Jerosalema tamin'ny andron'i Ozia sy Jotama sy Ahaza ary Hezekia, izay samy mpanjakan'i Joda. Ny alahelon'Andriamanitra noho ny nihodinan'i Israely, ary ny nananarany azy sy ny nokasainy hatao aminy. Mandrenesa ry lanitra ary mihainoa ry tany, fa Andriamanitra no miteny hoe, Efa nitaiza sy nahalehibe zaza aho, kanjo niodina tamiko ireo. Ny omby mahalala ny tompony, ny boriky ny fihinana ombilon'ny tompony, fa ny Israely tsy mahalala, ny oloko tsy misaina. Indrisy, firenena mpanota! Olona mavesa-keloka, taranaka mpanao ratsy, zanaka mpanao meloka. Efa nahafoy an'Andriamanitra izy. Efa nanamavo ny Iray Masin'ny Israely. Efa niodina izy. Io tenin'Andriamanitra io izany hitondrantsika fifonana ho an'ny firenen'i Syria, firenen'i Turquie, firenen'i Liban. Ireo izany nentintsika am-bavaka aloha dia atambatra antsika amin'izay ny firenena maro samihafa, Israely sy ny sisa entintsika am-bavaka daholo satria ao anatin'ny fahatezeran'Andriamanitra antsika izao, ao anatin'ny fampitandremany antsika ihany koa mba hiambina mandrakariva dia hifona antsika an'ireo firenena ireo. Araka ny tenin'Andriamanitra hoe mandrenesa izy ny lanitra sy ny tany. Teny amintsika mihitsy Jesosy, Jesosy izany mba hihaino azy tsika satria nahalehibe zaza izy, nitaiza izy. Satria nahoana moa Andriamanitra Jesosy tonga tety ambony tany izy, tonga taty amin'ny firenena arabo mihitsy nandehanany Jesosy Israely, hamonjy ny Israely. Fa ny Israely mihitsy mandà azy. Israely mihitsy miodina aminy. Dia hifona antsika izany an. Tsika moa izany tsy mitsara fa ny fifonana no entintsika amin'izao fotoana izao. Satria firenena mpanota isika. Mahatezitra an'Andriamanitra ary mampalahelo an'i Jesosy satria miodina amintsika. Ary ataon'Andriamanitra koa izany mba hampibebaka an'izy ireo hitodika amin'i Jesosy. Satria manompo sampy, manompo andriamani-kafa izy ireo. Ka andao tsika hivavaka amin'izao fotoana izao. Haleloia. Eny Andriamanitra Rainay tsara indrindra any amin'ny avo indrindra ao. Indreto izay Jesosy ao mandohalika eto anatrehanao amin'izao fotoana izao Jesosy ao. Mivavaka. Mitalaho aminao Jesosy malala ô satria fantatray fa Andriamanitra mpamindra fo ianao, Andriamanitra mpamela heloka ianao Jesosy malala ô. Mamela ny heloka ny zanakao Jesosy ô. Tompo ô, mifona manokana zay ho an'ny firenen'i Turquie, Syrie, Liban, ny firenena arabo rehetra, Israely, Jordanie, ny firenena rehetra manerana Jesosy eo amin'izao tontolo izao. Ifonanay bebahana eto anatrehanao Jesosy malala ô. Niniana Jesosy ô ny fahadisoany vitan'izy ireo. Eny Jesosy ô, efa miakatra any aminao mihitsy ny fahavetavetan'izao tontolo izao Jesosy ô. Ny amin'ny fijangajangana, ny amin'ny fanompoan-tsamby, koa mifona izay Jesosy ô. Mifona ho an'Israely Jesosy ô. Tsarovy ny firenenao Jesosy ô. Tsarovy ny fireneny Arabo Jesosy ô. Tsarovy Jesosy ô fa anao ireo anao ireo Jesosy ô noforonin'ny tananao izahay Jesosy ô. Koa mamindrà fo, mamindrà fo Jesosy ô ho an'ny firenen'i Turquie, ho an'ny firenen'i Syrie Jesosy ô. Izay ao anatiny Jesosy ô. Fahoriana tokoa amin'izao fotoana izao na dia tsy fantatray aza Jesosy ô. Na dia tsy fantatray aza izy ireo Jesosy ô. Dia malahelo ny fonay Jesosy ô, ny amin'ny fanahin'izy ireo Jesosy ô, malahelo ny fonay Jesosy ô, ny amin'ny traboina, ny amin'ny zaza tsy manan-tsiny, ny amin'ny olona maty, mifona izay Jesosy ô, mifona izay Jesosy ô, mifona ho an'ny firenena arabo rehetra Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamelà ny helokin'izy ireo Jesosy malala ô, ao ny marary traboina any amin'ny hopitaly Jesosy ô, ny maratra, mila ny fanasitrananao Jesosy ô, ao ny traboina tsy manana trano kialofana Jesosy ô, amindrafo Jesosy ô, amindrafo Jesosy ô, kasiho ny fon'izy ireo hitady hiantso ny anaranao, fa Ianao irery ihany no Andriamanitra mahavonjy, Ianao irery ihany no Andriamanitra mahavonjy Jesosy ô, amin'izao rehetra izao, mifona ihany koa izay Jesosy ô. ho an'ity firenen'i Liban ity, mifona ho an'ny firenena arabo ity izay Jesosy malala ô, satria manompo sampy, manompo Andriamanitra tsy izy, nivavaka amin'ny sampy, nivavaka amin'ny sarivongana, mifona Jesosy ô, mifona Jesosy ô, niodina aminao zahay, niodina aminao zay Jesosy ô, niala taminao zay Dada ô, niala taminao zay Jesosy ô, mifona Jesosy ô. Fona Jesosy ô. Fona ho an'ny arabo rehetra Jesosy ô. Dia amin'ny fitiavam-bola, fitiavan-karena, fireharehana amin'ny trano mijoalajoala, fireharehana amin'ny tôbila sy ny fananana vola harena izay tsisy dikany satria ny teninao dia miteny hoe izao rehetra izao ho levona fa ny teniko tsy mba ho levona hoy izy ianao Jesosy ô. Fampitandremana ho anay ihany koa izany Jesosy ô. Fampitandremana ho anay ihany koa izany Jesosy malala. Jesosy ô mamindrà fo Jesosy ô. Ifony izay Jesosy satria misy zanakao ao, misy kristianina any Jesosy ô. Misy zanakao any Jesosy, arovy ny zanakao rehetra Jesosy amin'iny firenena arabo rehetra Jesosy ô. Arovy Jesosy ny firenena rehetra Jesosy ô. Arovy ny zanakao Jesosy ô. Ô Jesosy ô. Tahaka ny arovanao zanak'Israely tany Egypta. Tahaka ny arovanao zanak'Israely tany Egypta Jesosy ô. Dia ilay tananao mahavonjy. Dia ilay tananao mahavonjy Jesosy ô. Amindravo Jesosy ô. Amindravo Jesosy ô. Ampaherezo Jesosy amin'izao fotoana izao. Ny tsy mahita ny ray aman-dreniny. Ao ny zanany Jesosy velona. Ny ray aman-dreniny maty. Jesosy ampaherezo ireny zaza ireny Jesosy ô. Ao ny ray aman-dreniny koa velona. Ny zanany maty tsy hita. Mifona fara masikena mama. Ampaherezo Dada ô. Ampaherezo Jesosy ô. Ampaherezo ny traboina rehetra Jesosy ô. Aherezo ny mandao ny zanany amin'izao fotoana izao. Ianao Jesosy no nampahita izany nofy izany Jesosy. Ho avy tokoa ny andro mahory Jesosy. Ho avy tokoa ny andro mahory. Izay mbola tsy hitanay tety ambony tany Jesosy. Fona izay Jesosy, fona Jesosy. Fona izay Jesosy. Fona Dada. Fona Jesosy. Tohizantsika ny tenin'Andriamanitra teo a. Andininy fahadimy a. Nahoana no mbola tahasihana ihany ianareo? Noho izao fihodinanareo lalandava izao. Henin-karetina avokoa ny loha rehetra ary marary ny fo rehetra, hatramin'ny faladia ka hatramin'ny loha dia tsy misy izay tsy marary fa ratra sy dia kapoka ary fery vao tsy mbola voapotra na voafehy na voalemin'ny diloilo izy. Ny taninareo dia efa lao, ny tanànanareo dia voadotra tamin'ny afo, ny tany volenareo dia lanin'ny fahavalo eo imasonareo, ary lao izy toy ny efa noravan'ny fahavalo. Ry havana. Aleloia. Ho lanin'ny fahavalo ny tany, tsy hamokatra intsony ny tany, ho tonga izany, ho avy izany. Anatin'izany tsika, andao tsika hibebaka. Andao tsika hifona amin'i Jesosy, hitalaho amin'i Jesosy tsika. Zavatra ho avy, zavatra efa hitantsika mbola hihamafy. Andao tsika hibebaka mba ny finoantsika hitombo hatrany, ny finoantsika tsy hiverin-dalana, ny finoantsika hahafahatra amin'i Jesosy. Hivavaka tsika. Mbola hifona antsika ho an'ny firenen'izao tontolo izao. Fona antsika ho an'ny firenen'i La France. Fona antsika ho an'ny firenen'i Canada, firenena Amerika, Angleterre. Ireo ny antsika amin'ny fifonana amin'izao fotoana izao. Aleloia. Jesosy andretsay Jesosy ô, mbola mifona ho an'izao tontolo izao, mifona ho an'ny firenena La France, mifona ho an'ny fireneny Amerika, Canada, Angleterre, mifona Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô. Ao anatin'ny fanaintainana tokoa izao tontolo izao Jesosy ô, izay efa ambaranao etsy sy eroa, izay efa ambaranao ny amin'ny guerre izay ho avy, mamindrà fo aminay Jesosy ô, ao ny firenen'i Belzika, ao ny firenen'i La France, firenen'i La France rehetra, mifona Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, ny firenena Amerika, ny firenen'i Canada, izay ao anatin'ny jugement nao Jesosy amin'izao fotoana izao, mifona izay Jesosy ô, mifona izay Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, misy zanakao ao Jesosy ô, misy zanakao Jesosy ô, misy zanakao Jesosy ô, mitady anao anao malala, misy zanakao manompo anao Jesosy ô, vonjeo Jesosy ô, vonjeo Jesosy ô. Vonjeo Jesosy. Vonjeo Jesosy. Ampaherezo ny kristiana rehetra Jesosy. Ampaherezo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amindrafo ireo firenena ireo Jesosy. Amindrafo mba tsy irery amin'ny volany. Tsy irery amin'ny fananany. Tsy irery fa hitodika aminao hibebaka. Hitodika aminao andohalika hitady ny tavanao Jesosy ô, Amindrafo Jesosy ô, Amindrafo Jesosy ô. Aie pitié de nous Seigneur Jésus. Aie pitié de nous Baba. Fona Jesosy ô. Mila ho an'ny firenen'i Canada Jesosy ô, misy zanaka maro ao Jesosy ô. Any Angleterre Jesosy, any Belgique Jesosy, any France Jesosy ô. Amindrafo Dada ô. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy havanao ny manompo sy ny tsy manompo havanao ny tsy manompo sy ny manompo anao Jesosy malala ka na dia ho avy izany rehetra izany Jesosy na dia ho avy izany rehetra izany Jesosy dia hahery ny zanakao efa manaiky izay Jesosy satria efa voalazanao izany rehetra izany Jesosy dia ny mibebaka no ataonay Jesosy ny mibebaka no ataonay Jesosy kosikana mama Alléluia. Alléluia. Mba tsy hiodina aminao intsony Jesosy eo ny firenena. Mba tsy hiodina aminao satria miodina isan'andro izay Jesosy. Miodina isan'andro aminao izay Jesosy. Ny aretina Jesosy mamely anay. Ny sakafo, ny sakafo tsy hisy. Ifampitadiavana ato ho ato. Fony izay Jesosy. Fony izay Jesosy. Antravo Jesosy. Aleloia. Akitsika ny tenin'Andriamanitra tohizantsika. Ary Ziona zanakavavy dia nilaozana tahaka ny trano rantsankazo ao anaty tanim-boaloboka, sy tahaka ny fandriana mihantona an'ny mpiandry voly ao anaty tanimboly boatango, dia tahaka ny tanàna atao fahirano, raha tsy nosisan'ny Tompo Andriamanitry ny maro olona vitsivitsy isika efa tonga tahaka an'i Sodoma ary nitovy tamin'i Gomora. Loza! Loza ny hanjo antsika! Loza ny hanjo antsika raha tsy mibebaka antsika minitra segondra. Loza! Hiala antsika amin'ny fampianarana misy Fitiavam-bola, fitiavan-karena, ho levona izany rehetra rehetra izany. Hiala amin'izany tsika. Fa ny fibebahana no ataontsika. Ny fibebahana mitady an'i Jesosy andro aman'alina. Satria tsy fantatsika ny ora sy ny fotoana hialantsika amin'ity tany ity. Tsy ny fiavian'i Jesosy ihany, fa na ny fahafatesana aza. Ny fahafatesana. Andriamanitra tsy azontsika vazivaziana. Andriamanitra tsy azo vazivaziana rehefa miteny izy dia manatanteraka ny teniny. Tsika no miovaova. Jesosy tsy manaraka antsika mihitsy, tsika no manaraka an'i Jesosy. Ka mba averiko foana eto izay teny izay. Itsika no manaraka ny sitrapony. Ka andao tsika mbola hifona hatrany hangataka famindrampo amin'ny Tompo. Hangataka famindrampo amin'ny Tompo tsika ho an'ny zanatsika. Ho ravan'Andriamanitra ity tany ity tahaka an'i Sodoma sy Gomora, ny taranakitsika, ny zanakitsika, ireo ray tampo amintsika izay tsy mahalala an'i Jesosy ho aiza. Andao tsika hivavaka, andao tsika hibebaka ho an'izy ireo. He, haleloia Jesosy ô. Ndreto izay Jesosy ô, mbola manantona anao, manantona anao amin'izao maraina izao Jesosy ô. Mifona ho an'ny ankohonanay, Mifona ho an'ny zanakay. Mifona Jesosy ô. Abrahama Jesosy ô nitaraina teo alohanao an'i Sodoma sy Gomora. Nitaraina teo alohanao teo alohan'i Sodoma sy Gomora Jesosy ny amin'ny Lota Jesosy nafanao tao. Ary niteny Abrahama, misy olona 20, moa misy hoe haringanao aho olona marina 20, moa haringanao ve? Sodoma sy Gomora, hoy ianao raha misy 20 tsy haringako. Midika izany fa ny olona marina dia vitsy. Midika izany fa ny olona mandeha amin'ny fahamarinana dia isaina amin'ny tanana. Jesosy malala ô, mifona izahay ny zanakay. Mbola ho an'ireo ray aman-dreny rehetra amin'izay Jesosy a. Jesosy, ianao raha misy dimy eo dia tsy haringako Sodoma sy Gomora. Dimy, dimy hoy ianao Jesosy eo raha misy dimy. Nefa na ny dimy ary tsy nisy tao Sodoma sy Gomora. Fa naringanao Sodoma sy Gomora. Izany koa ny miandry anay Jesosy. Izany koa ny miandry anay Jesosy. Izany koa ny miandry anay Jesosy. Fona izay ho an'ny zanaka Jesosy. Fona ho an'ny ray aman-drenay tampo amin'izay izay mbola tsy mahalala anao Jesosy lavitra anao ny ankohonanay. Ireo cousin cousinanay. Fona Jesosy ô. Ao ny mandeha amin'ny fombafomba fotsiny, mandeha amin'ny fahalalana, mandeha amin'ny fahaizana fotsiny fa tsy miala amin'ny fahotana Jesosy ô. Mpamindrafo Jesosy ô. Mpamindrafo Jesosy ô. Amindrafo Jesosy ô amin'ireo ankohonanay, ny ankohonanay Jesosy ô. Ny ankohonanay Jesosy ô, mila Anao vonjeo Jesosy. Vonjeo ny ankohonanay Jesosy ô. Vonjeo ny ankohonanay Jesosy. Vonjeo ny ankohonanay ny zanako Jesosy ô. Vonjeo. Tsy mahalala n'inon'inona ireo zanaka ireo Jesosy ô. Miliba amin'izao fiainana izao. Miliba amin'izao fiainana izao Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Aleloia. Toy izao tsika ny tenin'Andriamanitra. Hitantsika izany Andriamanitra, Andriamanitra marina. Ny hoe ny olona marina no henoin'Andriamanitra. Tao Sodoma sy Gomora ary rodan'Andriamanitra. Lota nesoriny tao noho ny vavaka nataon'i Abrahama. Izay mahatsara antsika mifampivavaka. Lota sy ny ankohonany sy ny fianakaviany rehetrarehetra nalainy tao. Fa ny vadiny mbola nitototo dia lasa sira. Ka na misy olona 20 izao tsy harodako. Izany hoe saina ny olona mandeha amin'ny fahamarinana. Na misy dimy, 15. Firy avy ny tenenin'i Abrahama teo anoloan'Andriamanitra? Fa narodan'Andriamanitra Sodoma sy Gomora. Haleloia. Akitsika mandiny fahafolo. Mandrenesa ny tenin'Andriamanitra, ry mpitsaran'i Sodoma. Mihainoa ny lalan'Andriamanitsika, ry vahoakan'i Gomora. Ataoko inona ny zavatra betsaka vonoinareo ho fanatitra, hoy Andriamanitra? Efa tofoka ny ondrilahy atao fanatitra hodorana sy isaboran'ny zanak'omby mifahy aho, ary tsy sitrako ny ràn'ny vatotr'ombilahy sy ny an'ny zanak'ondry ary ny an'ny osilahy. Raha avy miseho eo anatrehako ianareo, iza moa no nitady anareo hanitsakitsaka ny kianjako? Aza mitondra fanatsim-poana intsony, fofona fahavetavetana amiko izany. Ny voaloham-bolana sy ny sabata ary ny fiantsoam-piangonana, tsy zakako ny fivoriana masina ary orim-paharatsiana. Amen. Hivavaka antsika ny firenena Afrika rehetra. Eto dia ny firenena Afrika tenenin'Andriamanitra ihany koa. Ny amin'ny fanatitra izay taon'ny olona any amin'ny firenentsika any Madagasikara, ny any île rehetra, any amin'ny firenena any île rehetra, any amin'ny Guadeloupe, Maurice, any Afrika. Atambatra antsika ao daholo a. Eny amin'ny firenena Afrika, entintsika am-bavaka ifonantsika amin'i Jesosy satria maro ny mbola manao fanatitra omby, mandeha amin'ny mpisikidy, mamono omby, mamono ondry, atao fanatitra fahavetavetana eo anatrehan'Andriamanitra. Ary maro ny manompo sampy. Anatin'izany ireny mamonjy ombiasa, mampiasa fanafody ahazoana miracle sy ny sisa, mamono olona atao sacrifice. Izay mahatonga an'Andriamanitra miteny eto. Raha avy miseho anatreko izy ianareo, iza moa nitady anareo hitsakitsaka ny kianjako? Miditra amin'ny fiangonana, manangana fiangonana, nefa tsy mandeha amin'ny fahamarinana akory, nefa mamono olona, manao fanatitra, tsy hisy fanatitra omby intsony, milatsaka na ràn'omby na ràn'osy na rà inona biby intsony, afa-tsy ny ràn'i Jesosy. Nefa izany no ataon'ny olona rehetra any Afrika, na ny firenentsika aza, firenen'i Madagasikara anisan'izany ihany koa, ny fanaovana fanompoan-tsampy, famonoana an'ireny omby ireny, atao fanatitra, hanao famadihana sy ny sisa amin'ny rehefa misy maty ireny izany dia fahavetavetana eo anatrehan'Andriamanitra, ka hivavaka antsika hifona. Fona antsika ho an'i Afrika rehetra, ho an'i Madagasikara, ho an'i Île Maurice, La Réunion, antsika amin'i Jesosy hifona antsika, Guadeloupe, ireny rehetra rehetra ireny. Aleloia. Eny Andriamanitra Rainay tsara indrindra o. Rehetra izay Jesosy ô, mifona mandohalika eto anatrehanao ho an'ny firenenay Jesosy ô. Firenen'i Madagasikara Jesosy ô, satria tsy afa-mandositra ny loza izay ho avy izay. N'iza n'iza tsy afaka handositra ny loza izay ho avy hoy ianao. Tsy afaka handositra ny loza izay ho avy. Tsy afaka handositra ny loza izay ho avy. Tsy afatsika mandositra afa-tsy amin'i Jesosy irery ihany. Tsy afatsika mandositra afa-tsy amin'i Jesosy irery ihany. Fona izay dada, fona ho an'ny firenena. Fona ho an'i Madagasikara Jesosy. Fona ho an'ny président Jesosy. Fona ho an'ny mpitsabo. Fona ho famonoana osy. Fona dada, fona Madagasikara mama. Satria mihatra ao firenenay Jesosy ny fahatezeranao. Miala ao firenenay ny fahatezeranao Jesosy. Mbola ho an'ny firenena Afrika rehetra. Kenya, Nigeria, Congo. Mbola Jesosy. Mbola Jesosy. Firenen'i Guadeloupe. Mbola firenen'i Maurice. La Réunion, Mbola Jesosy. Todika aminao ny zanakao rehetra Jesosy. Todika aminao ny Afrikana rehetra. Todika aminao ny Malagasy rehetra. Fa tsisy Andriamanitra mahavonjy afa-tsy Ianao irery ihany. Tsy mahavonjy Jesosy ô. Ny razana izay tompoiny izy ireo. Tsy mahavonjy Jesosy ô. Tsy mahavonjy anay izao Jesosy. Ny fanompoan-tsampy, ny famonjena mpisikina, tsy mahavonjy anay. Ora, ababa, ababa, askarara. Tsisy afaka mandositra ny loza ho avy izy Jesosy. Tsisy afaka handositra afa-tsy amin'i Jesosy. Tsisy afaka handositra afa-tsy amin'i Jesosy. Maty amin'i Jesosy, velona amin'i Jesosy. Baba, Mbola ny fahavetavetana rehetra izay tafiditra amin'ny fiangonanao Jesosy ô. Mbola Jesosy ô, famonoana olona atao sacrifice. Mbola Jesosy ô. Avereno aminao ny zanakao Jesosy ô. Avereno aminao dieny mbola misy fotoana. Dieny mbola misy fotoana Jesosy. Avereno aminao Jesosy ô zahay zanakao. Avereno aminao ny Malagasy rehetra Jesosy ô. Kasio hiverina aminao Jesosy ô. Fona Jesosy ô. Firenena atsimo rehetra Jesosy ô. Firenena Toliara. Oh Jesosy ô, province Toliara, mifona Jesosy ô, mifona ho an'ny province Toliara, mifona Jesosy ô, province Fianarantsoa, mifona ho province Antananarivo, mifona ho province Mahajanga sy Tamatave Diego, mifona Jesosy ô, oh Oh, haleluya Jesosy, mifona Mifona Jesosy, amindrafo, amindrafo, amindrafo Jesosy, amindrafo Jesosy, mitondra zava-poana ao alohanao izay Jesosy, mitondra fanatitra tsy ankasitrahanao izay Jesosy. Amen. Tohizantsika ny tenin'Andriamanitra teo a. Toko 14. Andininy faha-14. Ny voaloham-bolanareo sy ny fotoam-pivavahanareo dia halan'ny fanahiko. Mavesatra amiko izany ka sasatra mitondra azy aho. Raha manatanana ianareo dia hitapo-maso, tsy hiery anareo aho, tsy tsy hijery anareo aho. Eny na dia manao vavaka be aza ianareo dia tsy hihaino aho. Feno ran'olona ny tananareo. Misasà ianareo. Diovy ny tenanareo. Esory tsy ho eo anoloan'ny masoko ny ratsy fanaonareo. Mitsahara fa aza manao ratsy. Mianara hanao ny tsara. Diniho izay rariny. Anaro ny mpampahory. Omeo rariny kamboty. Tsarao ny adin'ny mpitondra tena. Avia ary hifandahatra isika, hoy ny Tompo. Avia ary hifandahatra isika, hoy ny Tompo. Na dia tahaka ny jaky aza izy ny fahotanareo dia ho fotsy tahaka ny oram-panala. Na dia mangatsakatsaka tahaka tahaka ny sily aza dia ho tahaka ny volon'ondry. fotsy. Raha manaiky sy mankatò ianareo, dia hihinana ny vokatsoa amin'ny tany. Fa raha mbola mandà sy miodina ihany ianareo, dia ho lany sabatra. Fa ny vavan'ny Tompo no efa niteny. Amena. Hivavaka antsika mbola ao anatin'ny fifonana ihany. Eto Jesosy dia miteny antsika hoe hitsotra ny fahotantsika, hitsotra ny fahotantsika niniana zavatra nataontsika. Dia mbola vonona Jesosy hanadio ny akanjontsika, ny fitafiantsika. satria feno rà ny tanantsika. Manandratra ny tanantsika any amin'i Jesosy tsika rehefa ny tanantsika maloto. Manandratra ny feontsika tsika rehefa ny feontsika, ny molotritsika, ny lelantsika maloto. Andao tsika mbola hibebaka. Mboka tany Jesosy tsika tena hoe hifandahatra aminy. Hiteny aminy, hiteny aminy tsika, hiteny aminy tsika, hiteny aminy tsika. Izay rehetra nataontsika hibebahantsika hatramin'ny fahazazantsika izay tsaroanao, hibebaho anatrehan'i Jesosy satria mbola manatsotra ny tanany Izy, mbola manatsotra ny tanany Izy. Haleloia. Jesosy ô. Taitra izay Jesosy ô, manantona anao. Mbola manantona anao izay Jesosy ô, mifona izay Jesosy ô. Fa na mifona minitra segondra ary izay Jesosy ô. Na mifona minitra segondra izay izany no itadiavinao anay Jesosy malala ô, hahatsapa ny fahadisoanay. Jesosy ô, eto izay Jesosy ô dia asainao manaboraka ny fahotana rehetra Jesosy ô, vitanay hatramin'izay Jesosy ô, hibebahanay, hibebahanay satria tsy fantatray ny afaka iray minitra, iray segondra Jesosy malala ô. Ka indreto izay Jesosy ô, indreto izay Jesosy ô, indreto izay Jesosy ô manatona anao, indreto izay Jesosy ô manatona anao, Fona Jesosy hanambara ny heloka rehetra, hanambara ny tsy fahamendrena rehetra Jesosy ô. Tia Jesosy malala ô. Tia Jesosy ô, mifona Jesosy ny hadalana rehetra vitako Jesosy hatramin'izay Jesosy ô. Tamin'ny fahazazako rehetra Jesosy ô, ny tsy fankatoavana ray aman-dreny Jesosy ô. Ao ny fahotana vitako tsy fantatro Jesosy ô. Ianao Fanahy Masina malala izany. Ka hibebaka mifona Jesosy ô. Fafao tsy ho any am-bokin'ny fiainana tsy hita Jesosy ô ny anarako Jesosy ô. Fafao Jesosy ô. Izay rehetra fahotana mbola himpangany satana anay Jesosy ô. Jesosy ô tsarovy izay Jesosy ô. Tsarovy izay mibebaka izay Jesosy ô. Ny teny rehetra naloaky ny vavako Jesosy ô, ny teny ratsy, ny teny fankahalana, ny teny fosafosa, ny teny tsy fitiavana, ny teny nandratra ny namako, ny rahavaviko Jesosy ô, ny teny nanome toky olona nefa tsy notanterahako, izany rehetra izany Jesosy dia mampanota anay, ka mifona Jesosy ô, mifona Jesosy eto anatrehanao Jesosy ô, mifona Jesosy ô. Ny fona Tompo amindrafo amindrafo Jesosy ny anatin'ny fona ihany Jesosy ô mbola feno fihatsaram-belatsihy fahatezerana avonavona tsy fitiavana ny fona Jesosy ô Dada ô mifona izay mifona izay Jesosy ô fa ratsy mifona izay fa tsy mendrika mifona izay Jesosy ô diovy izay sasao izay Jesosy ô sasao izay Jesosy ô Asao ny fonay Jesosy ô, asao ny fonay Jesosy ô, diovy ny fonay Jesosy ô fa maloto ny vola ihany koa Jesosy ô, izay rehetra andraisan'ity tanako ity Jesosy ô, ny vola nalaiko rehetra ka tsy naveriko, ny vola nampiasaiko rehetra Jesosy ô, tsy araka ny sitraponao, ny fonako ibebako eto anatrehanao, ny masoko Jesosy ô. Izay rehetra nojeren'ny masoko Jesosy ô, izay rehetra nojeren'ny masoko Jesosy ô nampaloto ahy, izay rehetra nojeren'ny masoko nampaloto ahy Jesosy ô, Jesosy mifona Jesosy ô, mifona ny hadalana rehetra vitako hatramin'izay ny fijangajangana, fangalana am-patin'olona, Jesosy ô mifona ny fanalan-jaza, mifona Jesosy ô, mifona Jesosy ô. Raha Tompo ao Ianao. Avia hifandahatra isika fa na dia mena tahaka ny jaky aza ny fahotanay dia mbola fotsihina toy ny oram-panala Jesosy ô. Koa mifona izay Jesosy ô. Mifona izay Jesosy. Mifona Jesosy. Mifona izay. Mifona izay. Mifona izay Jesosy. Haleloia. Vakintsika amin'ny andininy faha-21. Indrisy tonga janga ity tanàna mahatoky izay feno ny rariny taloha sady nitoeran'ny fahamarinana fa ankehitriny kosa mpamono olona no ao. Ny volafotsinao efa tonga tain-drendrika, ny divainao efa voatsatso rano, ny lehibenao dia mpiodina sady naman'ny mpangalatra, samy tia kolikoly sy fatra-pitady tambitamby avokoa izy rehetra. Ny kamboty tsy mba omeny rariny, ny adin'ny mpitondra tena tsy avelany ho entina eo anatrehany. Ka dia hoy ny Tompo Andriamanitry ny maro, ilay Maherin'i Israely, E, hiala fo amin'ny mandrafy ahy aho, ary hamaly ny fahavaloko. Dia hamerina ny tanako ho aminao aho. Ajantsika ny andininy faha hatramin'ny faha 24. Hivavaka antsika ho an'ny firenena, hivavaka antsika ho an'ny firenen'i Chine, ny firenen'i Indonésie rehetra, Asie rehetra, Asiatique rehetra, Philippines, ny Japonais, Fonantsika amin'i Jesosy an. Ireo rehetra rehetra ireo antsika amin'i Jesosy fonantsika. Amen. Satria ao anatin'izany daholo izao tontolo izao. Hivavaka antsika hifona an'io firenena io an. Satria firenena manompo sampy be ihany koa. Andriamanitra anie hamindra fo. Vavaka antsika. Eny Andriamanitra, indreto izay Jesosy ô. Mbola miara-saina miray fo mivavaka ho an'ny firenena aziatika rehetra. Mifona Jesosy amin'ny firenen'i Chine, ny Inde, ny any Inde. Izay ampatsiahivinao hoe Jesosy ô. Fona Jesosy ô, ny amin'ny fanompoan-tsampy. Ny amin'ny fanompoan-tsampy Jesosy ô. Izay mivavaka amin'ny Bouddha. Fona izay Jesosy. Ny firenen'i Chine izay mivavaka amin'ny dragon. Fona Jesosy ô. Fona ho an'ny firenen'i Philippines, ny firenen'i Nepal, ny firenena rehetra aziatika, japonais, Indonesia rehetra Jesosy ô. Fona anay mibebahana eto anatrehanao. Amindrafo Jesosy amin'ireo firenena izay manompo sampy Jesosy. Manompo sampy Jesosy izao tontolo izao. Manompo sampy izao tontolo izao Jesosy. Ora Jesosy mampitrafo. Mampitrafo Jesosy fa na dia ao ara ny fahatezeranao ny horohorontany. Ny tsunami izay asehonao mba hibebahana izao dia mbola tsy mihaino anao Jesosy. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy amin'ireo firenena ireo. Travovay ny forohony Jesosy ny tananao ireo Jesosy. Ny forohon'ny tananao ireo Jesosy. Namboarin'ny tananao ireo Jesosy anao Tompo. Aza jerena amin'ny tsy fahafantarana Jesosy. Jesosy, ho aiza ny fanahy rehetra Jesosy. Ho aiza ny fanahy very rehetra Jesosy. Amindravo Jesosy ô. Amindravo Jesosy ô. Ao ianao toriana any amin'izao tontolo izao ity filazantsara ity vao tonga ny farany. Mba handre ny olombelona rehetra na hatrany an-kodahoda-tany. Handre fa ho avy ianao. Handre fa ho potika izao tontolo izao. Jesosy ô. Jesosy ô, sokafo ny masom-panahin'izy ireny, Jesosy ô. Sokafo ny masom-panahin'izy ireo, Jesosy ô. Izay mbola miantso Jesosy andreo Andriamanitra tsy miteny. Tsambain'i Satana, tsambain'ny devoly. Ivona Jesosy ô. Ivona Jesosy ô. Ivona Jesosy ô. Aleloia. Aleloia. Vakitsika ny andininy fahadimy amby roapolo. Dia hamerina ny tanako ho aminao aho, ka hodioviko amin'ny lavenona ianao hahafahan'ny tain-drendrikao, ary hesoriko ny faraka rehetra aminao. dia hampodiako ho toy ny teo aloha ny mpitsara anao, ary ny mpanolotsainao ho toy ny tamin'ny voalohany, ary rehefa afak'izany ianao, dia hantsoina hoe tanànan'ny fahamarinana, tanànana, tanàna mahatoky. Ziona avotana amin'ny fitsarana, ary izay efa mibebaka ao dia avotana amin'ny fahamarinana. Hivavaka antsika ho an'ny kristiana rehetra. Maro ny kristiana amin'izao mitsangana mitady an'i Jesosy. Ny mitory eny an-dalambe, ny mitory any amin'ny internet, ny mitory mandeha isan-trano. Ao ny any amin'ny fiangonana samihafa, ny groupe samihafa. Hivavaka antsika mba tena ho fotsian'i Jesosy tanteraka antsika tsirairay avy. Satria ny fiangonana hoy izy ampakariny dia fiangonana tsisy pentimpentina, fiangonana tsy misy tasy. Mba samy hitodika amin'i Jesosy handeha amin'ny fahamarinana antsika. Ka arovan'ny Tompo, arovan'i Jesosy. Izay rehetra mandeha mitory ny fahamarinana, ny fahamasinana, ny amin'ny fiverenan'i Jesosy, mitory ny fahatahorana an'Andriamanitra, manao pratique miaina ny tenin'Andriamanitra, hivavaka ho an'ireo mpanompon'Andriamanitra rehetra rehetra tsika. Hivavaka ihany koa, eny koa na dia hoe ny mbola tsy tsy mandeha amin'izany aza. Hivavaka tsika ho an'izy ireny ho sokafan'i Jesosy masom-panahiny satria tsy tsika ihany. Tsy tsika ihany hoe tsika ihany efa manao ny marina dia hoe tsika ihany no mivavaka. Fa na izy ireny entsika amin'i Jesosy ihany koa mba ho sokafan'i Jesosy ny masom-panahiny alalàn'ny fa alalàn'ny fahamarinana. Satria misy ny kristiana mahay baiboly ihany fa miaina amin'ny fahotana. Ka hivavaka antsika mba tena Havahan'i Jesosy izay manompo sy ny tsy manompo. Havahany tsika. Hodioviny amin'ny lavenona hoy izy. Hafahany tain-drendrika ao. Hitantsika lavenona rehefa tsika mamotsy vilany, miala ny mainty be rehetra, miala ny mainty mihafotsy ilay vilany. Izay ihany koa no tadiavin'i Jesosy amintsika ho fotsy, hodioviny, ho fotsian'ny fiangonana. Ho fotsian'ny fiangonana. Anatin'izany tsika io. Tsy hoe raha mitranga ny zavatra dia hoe tsy fitiavan'Andriamanitra fa fitiavana satria raha tsy misy tsy tsisy atsiaro tiana hibebaka. Tsisy atsiaro tiana hibebaka raha tsisy eo. Vao fampibebahana antsika fiangonana voalohany io hitodika. Satria maro ny mangatsiaka, maro mandeha amin'ny fahazarana, maro mandeha amin'ny fombafomba. Maro rehefa hoe Jesosy mpamindra fo mpamela dia efa vita fa tsy mitandrina amin'ny fahotana. Ka hivavaka antsika. Haleloia. Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô. Izany tokoa ny teninao tonga aty aminay Jesosy amin'izao maraina izao. Jesosy ô. Mifona izay Jesosy ô, mifona ho an'ny fiangonanao Jesosy ô, satria tianao ny fiangonana Jesosy, anao izay fiangonanao, izay no fiangonanao izahay Jesosy ô. Eto Jesosy ô dia mangataka ny tananao mahery Jesosy ô, ampahery ny kristiana rehetra Jesosy ô, ny mitory ny filazantsaranao, ny any mitory an-trano, ny mitory eny an-dalambe, ny mitory any amin'ny fiangonana, ny mitory n'aiza n'aiza any amin'ny internet Jesosy malala ô. Any ambanivohitra ny mandeha tongotra manao tournée, manao tafika masina. Jesosy ampaherezo ny kristiana rehetra Jesosy ô amin'izao vaninandro mahory izao. Aoka ny tananao mahery hampijoro ny tsirairay avy Jesosy malala ô. Horiamasekarabababa. Ho fotsianao ny fiangonana Jesosy ô. Ho fotsianao hangatsakatsaka ny fiangonana Jesosy ô. Ka fiangonana mandeha amin'ny fahamarinana Tsenanao eny amin'ny rahon-danitra Jesosy ô. Hore amaseka na mama. Hore mama masena na na na. Ao ihany koa ny tsy mahalala anao Jesosy ô. Ao ihany koa mandeha fotsiny amin'izao mandeha am-piangonana fa mbola tsy mahalala ny fahamarinana ny fahamasinana. Isika na masika na mama. Tsy mahafantatra ny fahamasinana Jesosy sokafo ny masom-panahin'izy ireny Jesosy mahalala ny anaranao. Kristiana ny alahady ihany Jesosy ô. Mamindrafo Jesosy ô. Ore amaseka na mama. Satria izay nataonao hifampivavaka, nataonao hifampahery. Jesosy ô, vonjeo Jesosy ô. Vonjeo Jesosy ô. Fa ianao maty tao amin'ny hazo fijaliana. Maty tao amin'ny hazo fijaliana. Tony aminay Jesosy. Ray. Tony aminay Jesosy. Fona ao amin'ny fiangonanao Jesosy. Fona Jesosy. Fona ao amin'ny fiangonanao Jesosy. Fa tena andeha amin'ny fahamarinana sy fahatahorana Anao tsy fombafomba Jesosy ô. Ny ankohonako Jesosy ô. Ny fiangonana rehetra natsanganao Jesosy ô. Satria tianao ny fiangonana. Tianao, Ianao no lohan'ny fiangonana Jesosy. Izahay no zanakao Jesosy. Izahay no zanakao Jesosy. Fotsiho ny fiangonanao, sasao ny fiangonanao Jesosy. Aleloia. Tohizantsika ny tenin'Andriamanitra teo a. Andininy fahavalo amby roapolo ka hatramin'ny farany. Ary samy haringana avokoa ny mpiodina sy ny mpanota. Eny, ho lany ritra izay mahafoy an'Andriamanitra, fa azo henatra ianareo. noho ny amin'ny hazo terem-bita izay nifalianareo, ary nangahiahy ianareo noho ny amin'ny saha izay natokanareo. Fa ho tahaka ny hazo terem-bita malazo ravina ianareo, sy ho tahaka ny saha tsy misy rano, ny mahery ho tahaka ny vohavoha, ary ny asany ho tahaka ny kilaon'ny afo, dia hiaraka hodorana izy roa tonta, ka tsy hisy hamono ny afo. Loza zany izay tsy mibebaka, izay tsy mibebaka, izay tsy mibebaka hiharan'ny fahatezeran'ny Tompo amin'ny afo, dorana amin'ny afo. Hivavaka antsika ny firenen'i Russie, Ukraine. Hivavaka antsika ho an'ny firenen'i Russie na Ukraine. Izay te hanjaka amin'izao tontolo izao ity. Izay efa mikarakara ny hanapotehana izao tontolo izao. Vavaka antsika hifona, hifona an'ireo prezida izay mirehareha, izay samy manambony ny tenany mba hietry ho kasihina Andriamanitra, ho kasihin'i Jesosy. Tsisy Andriamanitra afa-tsy Izy irery ihany. Mba hitodika amin'Andriamanitra izy ireo, hamindra fo Jesosy, satria tsy fantany na ny afaka iray minitra, tsy fantany izy ireo, tsy ao anatin'ny guerre ady, ary tsy hijanona eo io, tsy hijanona eo, tsy hijanona eo. Jesosy ô, fona izay Jesosy ô, firenen'i Russie, firenen'i Ukraine. Mbola ny firenena roa tonta Jesosy izay mirehareha. Izay mirehareha ny tsy ho lavo Jesosy ô. Izay mirehareha Jesosy ô. Ny afonao efa miandry. Ny afonao efa miandry. Ny afonao efa miandry. Ny afonao efa miandry ny fony izay Jesosy. Fona ho an'ireo firenena ireo Jesosy. Fona ho an'ireo firenena ireo Jesosy. Ny vola Jesosy te hanjakazaka amin'ity izao tontolo izao te te rehareha manana fitaovam-piadiana napotika Jesosy ô ny firenena tsy manan-tsiny mifona Jesosy ô mifona Atrafo Jesosy. Atrafo Jesosy. Atrafo Jesosy. Atrafo Jesosy. Tsisy azonay atao Jesosy. Raha tsy ny mibebaka mitady Ianao. Tsy miteny tatapaka tabakiraba. Alléluia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Alléluia. Mangataka amin'i Jesosy tsika. Mangataka amin'i Jesosy tsika. Ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy afafintsika amin'ny firenena rehetra maneran-tany. Ny ran'i Jesosy afafintsika ny fiarovany hiaro ny firenena maneran'izao tontolo izao. Ran'i Jesosy ihany koa nasitrana ny rehetra izay naratra niharan'ilay traboina norohorontany tany Syria sy Turquie. Afafintsika ny ran'i Jesosy any amin'ireo firenena ireo. Jesosy, ahoana izay Jesosy? Jesosy ô, fafinay ny ranao Jesosy ô, fafinay ny ranao Jesosy, fafinay ny ranao Jesosy amin'ireo firenena ireo Jesosy ô, fafinay ny ranao Jesosy ireo firenena Syria, Turquie tsy fantatra izy ireo Jesosy ô, Ianao no mahalala, Ianao no mahafantatra Jesosy ô, ao ny zazakely Jesosy tsy manan-tsiny Jesosy ô. Ao zazakely tsy manan-tsiny Ao zazakely tsy manan-tsiny Jesosy. Ranao Jesosy andrakotra ny Israely. Ranao Jesosy, ranao Jesosy andrakotra ny firenena. Ranao firenena, tramboina rehetra. Marary rehetra Jesosy ô, sitrano amin'ny ranao Jesosy, ny tananao misy olatra Jesosy ô, afafy amin'ny firenena arabo rehetra Jesosy ô, ny Israely Jesosy ô, tamin'ny tsy tonga saina ny Israely Jesosy ô, tamin'ny tonga saina Jesosy ô, ka ny ranao Jesosy hirotsaka amin'ny firenena io, aoka ny firenena hirotsaka amin'ny firenena arabo tsirairay avy Jesosy ô. Ianao Jesosy ô, nafafy amin'ny firenena Afrika, ny Madagasikara. Ianao nafafy Jesosy ô, ny firenena île rehetra, ny Asiatique rehetra. Ianao Jesosy nafafy ny firenena France, Angleterre, Canada, Amerika. Ianao nafafy Jesosy ô, ny amin'ny firenena rehetra Jesosy. Ianao Jesosy afafy, Ianao Jesosy afafy, Ianao Jesosy afafy. Afafy ny ranao Jesosy. Afafy ny ranao Jesosy. Ao Jesosy ranao amin'ity firenen'i Liban ity. Afindranao Jesosy amin'ity firenen'i Liban ity. Afindranao amin'ny firenen'i Belgique any Frantsa. Afindranao Jesosy ô. Iranao hiaro ny tsirairay avy. Iranao hiaro ny tsirairay avy Jesosy ô. Iranao hiaro ny tsirairay avy. Ny tany diavinay, ny trano misy anay, ny alehanay, ny iasanay, ny toerana iasanay. Afafy ny ranao Jesosy ô. Any amin'ny toerana tsirairay avy. Fafindranao amin'ny zanakao rehetra maneran-tany Jesosy ô. Ampaherezo Jesosy ô. Ny ranao nafafy Jesosy ô. Ny ranao fafy Jesosy ô. Fafy amin'ny ankohonanay ny ranao. Ny ankohonanay Jesosy ô. Fafy ny ranao. Fafy ny ranao Jesosy ô. Alléluia. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Ranao Jesosy akorina amin'izao tontolo izao. Ny amin'ny firenena Afrika, ranao vavy Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Hallelujah. Amen amen. Ah, hivavaka antsika, hangataka amin'i Jesosy tsika. Hangataka amin'i Jesosy izany tsika. Hangataka antsika izany hialana antsika ny tahotra. Angatahantsika amin'ny Tompo izany io. Angatahantsika amin'i Jesosy homen'i Jesosy tsika fo. Fo izany hoe vonona amin'ny zavatra rehetra izay ho avy. Zavatra rehetra izay hitranga izany ny fontsika dia hoe izay zavatra hitranga eo izany dia manaiky tsika. Hiala ny tahotra rehetra izany angatahantsika amin'ny Tompo. Angatahantsika amin'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Ho avy ny mosary, ho avy ny tsy fisian'ny jiro, ho avy izany rehetra izany, ny tsy fisian'ny sakafo, maty ny jiro, tsy hisy ny rano. Miomana amin'izany tsika izany, efa fantatsika fa voalazan'ny Baiboly, dia ny angatahantsika amin'i Jesosy izany no omeny tsika hery tsy hatahotra, tsy hatahotra ny zavatra ho avy. Ny fanenjehana ny kristianina izay hitranga, voalazana ao Matio toko 24. Hisy ny atao hatrany maizina tahaka tamin'ny andron'ny mpianatra, ho an'izay mijoro amin'ny fahamarinana. Izay tsy hahazaka moa dia hiverin-dalana. Ka ny angatahantsika izany dia ny hijoro hatramin'ny farany, hanaiky hatramin'ny fahafatesana, hanaiky hatramin'ny fahafatesana. Izay ny angatahantsika amin'i Jesosy izany. Angataka antsika fanahy mahery fenoin'i Jesosy ao anatintsika dia hiala ny tahotra rehetra, ho vonona na ho faty noho ny fanarahana an'i Jesosy. Vavaka tsika. Jesosy malala ô, eny Tompo malala ô, izany tokoa Jesosy ny tianao, ny tianao ataonay, ny ho vonona mandrakariva, vonona mandrakariva, miaramila vonona, miaramila vonona Jesosy na hatramin'ny fahafatesana. Tahaka an'ireny miaramila tsy mitsoaka an-daharana araka ny teninao amin'i Timoty ianao dia milaza an'izany Jesosy ô. Izay ilay miaramilanao Jesosy malala ô. Ka tsy hatahotra tsy hangovitra ny zavatra ho avy. Niniana ny hitranga ho hitan'ny masonay dia vonona izay Jesosy na ho faty ary. Vonona izay Jesosy. Vonona izay tahaka an'i Mesaka sy Sedraka Abednego. Nampidinina tao anaty lafaoro nanaiky Jesosy ô. Satria nomenao ny fo tony. Nomenao fo tony Jesosy ô. Tsy nanana tebiteby ahiahy. Meo anay koa izany Jesosy malala ô. Hiala ny tahotra, hiala ny hovitra. Jesosy ô. Jesosy ô. Omeo ny zanakao rehetra izany. Omeo ny kristianina rehetra manara-dia anao Jesosy. Ka ho avy ny fanenjehana, ho avy ny tsy fisiana sakafo, ho avy ny tsy fisian-jiro, ho avy ny horohoron-tany, efa anatin'izany izay Jesosy ô, ny tondra-drano izay efa maneran-tany Jesosy ô, dia vonona izay Tompo ô, vonona izay Jesosy malala ô. Raha tsy tonga ianao ka miala amin'ity tany ity izay, vonona izay Jesosy ô, vonona izay Dada ô. Jesosy malala ô. Raha mbola tsy miala kosa izay amin'ity tany ity, dia hahery izay ny zavatra ho avy rehetra. Hahery, nahatonga ny tsy fisian-kanina, nahatonga ny tsy fisian'ny trano kialofana, nahatonga ny tsy fisian'ny jiro. Jesosy ô, ataovy hanaiky izay, hanaiky izay, hanaiky tsy hiverin-dalana, tsy hatahotra. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo malala. Amen. Alléluia. Haleloia. Alohan'ny hamaranantsika fotoana dia tenin'Andriamanitra fampaherezana antsika izany amin'ity androandroany maraina ity a. Ny amin'ny momba ny fahatezeran'Andriamanitra izay tonga, izay mihatra amin'izao tontolo izao. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra. Raha tsika izany hira izany aloha dia mihaino tenin'Andriamanitra tsika. No izoran'ity anay Jeso Tompo no Sady efa manao Trano soa ipetrahana. Tsara lahatra Jesoa Ny mpandeha fahanana. Misaotra Jesosy. No misy manjo Tsy mba kivy ny fo Mba tohanan'ny herinao Ho amin'io tany io tokoa no izoranay. Raha ny dianay Jeso Tompo no sady efa manandrana soa hipetrahana. Misaotra Jesosy, misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Mivavaka antsika. Misy tena Andriamanitra omen'ny Tompo anay fa mitady anazy aho. Tsy tadidy hoe aiza misy misy Fanahy Masina. Ary eo aiza sy misy ny anaran'i Jesosy. Vavaka antsika. Ny Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô. Andriamanitra Rainay be famindrampo, Andriamanitra tsy miova ô. Omaly sy anio mandrakizay tokoa ny anaranao. Misaotra anao Jesosy ô. Satria mbola tafahoana eto izay. Misaotra anao Jesosy malala ô. Fa ianao no mbola nahafahana nivavaka eto amin'izao maraina izao Jesosy ô. Maro nitady fotoana Jesosy hivavahana. Maro nitady jiro internet fa tsy afaka. Tsy afaka nivavaka Jesosy ô. Fa zahay mbola nomenao fotoana tamin'ity andro androany ity nitady anao. Satria izao tokoa le fotoana Jesosy ô, tsisy intsony le fotoana ahafahanay mitady manana fotoana malalaka. Ka izay fotoana ahafahanay Jesosy ô dia mitady anao zahay. Izay fotoana ahafahanay Jesosy ô dia mizara izahay. Fanahy Masina ô, avia manatreha eto ianao. Manatreha eto ianao amin'ny teninao Jesosy ô. Hiteny amin'ny mpihaino tsirairay avy ianao. Hiteny aminay ianao, hiteny amin'ny tenako ianao Jesosy. Ampahery anay Jesosy indrindra amin'izao andro sarotra izao Jesosy ô. Ampaherezinao ny mpihaino, ampaherezinao ny zanakao Jesosy ô. Mitenena aminay ianao. Mitenena aminay ianao Tompo fa vonon-kihaino anao izay Tompo malala ô. Araka ny habe-indrindra fonao Tompo ô. Misaotra Jesosy malala ô. Ary izany teny izany ihany koa Jesosy ô tena hitoetra betsaka ao anatinay, hiainanay, andehananay ary ho tsakotsakoinay Jesosy ô. Ataonay pratique amin'ny androm-piainanay. Misaotra anao zay Jesosy ô. Alléluia. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay novaky tsy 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 tadidiko izy aza fa mitady anazy eo dia tsy mahita. Fa ho hazavaiko ihany zany izy dia rehefa hitako teneniko. Ny amin'ny ny fahatezeran'Andriamanitra izay nitranga tamin'ny Saoly. Ny teny ny fahatezeran'Andriamanitra aty amin'ny mpanjaka voalohany misy na mpanjaka faharoa fa mitady azy aho io. Ny fahatezeran'Andriamanitra izany tonga tamin'i Saoly. I Saoly dia oharina amintsika fiangonana. Saoly. Ka hitantsika izany Saoly a, tsy nihaino ny tenin'Andriamanitra, tsy nihaino Mpanjaka voalohany toko faha-15. Manambara ny Saoly tsy nihaino ny tenin'Andriamanitra, nandika ny didin'Andriamanitra izy. Andriamanitra izany tsy azontsika vazivaziana. Andriamanitra rehefa miteny dia marina miteny. Mpanjaka voalohany moa Samoela voalohany toko faha-15 angamba izy any. Dia hoe tsy fanatitra no itadiavin'Andriamanitra. Indraindray izany tsika hoe maimaika amin'ilay fanatitra sy ny sisa fa ilay fankatoavana aloha voalohany indrindra efa fantatsika foana ilay fankatoavana. Dia i Saoly izany raha vao niodina tamin'Andriamanitra izy voalohany nisy zavatra notenenin'i Jesosy aminy Andriamanitra taminy. Tsy nankatò izy nitenena izy hoe aringano izy ny Amalekita. Aringano ny Amalekita. I Saoly tsy nandringana ny Amalekita rehetra rehetra. Nefa ny tenin'Andriamanitra taminy hoe aringano izy rehetra. Andriamanitra izany rehefa miteny amintsika, misy zavatra teneniny dia tsika mila mankatò. Fa raha vao tsy mankatò tsika dia ataony ahoana moa izany ny hampiasa antsika? Ataony ahoana izany hiteny amintsika tsika raha zavatra teneniny amintsika tsy arahintsika? Dia izay mahatezitra an'Andriamanitra amintsika fiangonana ankehitriny. Mahatezitra an'Andriamanitra. Satria ny fahatezeran'Andriamanitra izay hihatra dia ho antsika fiangonana voalohany indrindra. Antsika fiangonana, voalazany ao amin'ny Petera voalohany izy milaza an'io. Ao amin'ny fiangonana no iharan'ny fahatezeran'ny fitsaran'Andriamanitra. Ary maro ny mpanompon'Andriamanitra efa iharan'izany. Maro ny mpanompon'Andriamanitra izay efa manivana, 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 manala, manala tsikelikely. Ary dia izy izany ilay hoe manivana, manala, asehon'i Jesosy aharihariny amin'izay ilay izy rehefa avy eo, ahariharin'Andriamanitra. Ahariharin'Andriamanitra izany ilay zavatra ataon'ny olona raha tsy manana fiainana fibebahana sy fandehanana amin'ny fahamarinana ilay mpanompon'Andriamanitra. Mba hitantsika ireny hoe advantista miady le fiangonana, indraindray tsika mieritreritra hoe le devoly fa Andriamanitra mihitsy zany a manarihary an'le izy ny zavatra mitranga ao, efa tsy mandeha amin'ny fahamarinana asehon'Andriamanitra. Ka izao vaninandro iainantsika zao de le fitandremantsika zany ny diantsika ny ataontsika rehetra. Ny fitandremana ataontsika izany mitandrina antsika. Satria izay nahazo an'i Saoly. Izay nahazo an'i Saoly. Satria Andriamanitra niteny A, izy nanao B. Izy nandeha amin'ny dingana B. Aoriana nanatanteraka izany izy dia tsy nanatanteraka hatramin'ny farany. Ka Tezitra Andriamanitra tamin'i Saoly. Dia hoy Andriamanitra, Nanenina aho izy nifidy an'i Saoly ho mpanjakan'i Israely. Nanenina Andriamanitra. Tsy ho amiko tsy aminao anie izany. Mba tsy ho isan'ny hanenina Jesosy izay nifidy antsika. Ka nanala ny fanalan-jiro, ny voalazan'ny fanaovan-jiro. Voalazan'ny Apokalypsy dia ilay Fanahy Masina nesoriny tao amin'i Saoly. Fa nefa, kanefa kosa Saoly nanesorin'Andriamanitra le fanaovan-jiro, le Fanahy Masina, dia teo ihany izy. Mbola nanjaka teo ihany izy, ka nahatonga azy nialona an'i Davida, satria fantan'i Davida hoe ampiasain'Andriamanitra Davida. Ka nanenjika an'i Davida izy. Satria haka ny place-ny efa fantatra an'i Saoly io. Dia le fahatezeran'Andriamanitra zany zay le tsy fantatsika hoe tsy eo no eo. Satria Andriamanitra manome fotoana hibebahan'ilay olona. Manome fotoana Tompo hibebahana. Hitantsika ilay mpanjaka iza ilay mpanjaka iny Ahaba sa iza izy iny? Ahaba. Ny zavatra atao dia nifona nibebaka izy dia ilay fibebahana. Takian'i Jesosy antsika ny fiverenantsika aminy. Hitantsika fotsiny ny firenen'i Niniva. Horavan'Andriamanitra firenena Niniva. Inona no nataon'ny firenen'i Niniva? Nitondra lamba hatramin'ny fisaonana, hatramin'ny biby tsy nihinan-kanina. Nietry ambany dia ambany, nipetraka nidina ambany. Na tsika zao ary, tokony izay mihitsy ny ataontsika amin'izao vaninandro izao. ny fifadikana, ny fibebahana minitra, segondra, vao misy fotoana kely dia mibebaka, mibebaka, mibebaka mitady ny tavan'Andriamanitra mba hamindra fo amintsika Andriamanitra fa Andriamanitra rehefa tezitra zay maha Andriamanitra azy fa ny famindram-pon'ny Tompo dia amintsika ilay mibebaka tsy mamerina intsony ny fahotana dia mibebaka. Firenen'i Niniva ny ranomasina nitomany quarante jours, quarante jours. Ifadian-kanina quarante jours. Eh? Nihaino azy Andriamanitra. Nihaino azy. Ka tsika zany kristiana, reo zavatra mitranga hitantsika reo dia fampiomanan'i Jesosy antsika hibebaka, hibebaka hitodika amin'Andriamanitra. hitady hifona, hifona, hifona amin'i Jesosy, dia manamboatra ny fiainantsika izay azo amboarina rehetra. Fa Andriamanitra maha fitiavana azy, tsy zakany mahita antsika tomany. Tsy zakan'Andriamanitra io. Tsy zakany mahita antsika zanany mitomany, mitaraina. Zay nataon'ny firenena Ninive ny nitondra lamba fisaonana zany, fisaonana zany akanjo mainty, akanjo mainty iny dikan'izay le le fanetren-tena ao ambany fisaonana nitomany an-dranomaso, ny fibebahana. Ka nanenina Andriamanitra dia tsy nandrodana an'i Ninive. Fa ny firenen'i iza ty Sodoma sy Gomora? Tsy nihaino an'izany Sodoma sy Gomora. Hitantsika nataony ary nisy vahiny tonga tao amin'ny tanàna novonoiny ilay anjely tonga tao. Izany manambara ny fon'olona ao hoe ratsy tsy mahalala an'Andriamanitra. Ka nahatonga an'Andriamanitra nandoro azy tanteraka. Ka itsika izany efa miteny amintsika Andriamanitra mila mihaino tsika. Mila mihaino tsika. Satria ny fahatezerana hihatra amintsika. Amintsika voalohany hiharan'io amintsika. Amen. Ka i Saoly Nefa eo anoloan'ny fahatezeran'Andriamanitra izany efa eo aminy, le fahatezerana efa eo amintsika, miandry miandry fotoana fotsiny Andriamanitra raha tsy mibebaka, miandry fotoana. I Saoly tsy nibebaka, mbola nanamafy ny fony nanenjika an'i Davida etsy sy eroa. Au lieu nibebaka izy nanenjika an'i Davida ny nataony. Nanenjika an'i Davida. Ino amin'izay ny zavatra nitranga rehefa avy eo? Rehefa nanenjika an'i Davida izy, tsy maty ny Davida, hitantsika tsy maty ny Davida izany narovan'Andriamanitra. Andriamanitra na dia tsy androany izy an, androany ianao mety hoe ah ataonao ihany ny fiainanao, miteny ny mpanompon'Andriamanitra, miteny ny olona mibebaha, mibebaha, an, tsy mihaino ianao, avelan'Andriamanitra. Jesosy tsy manao forcé, tsy manao tsy manery izany Jesosy tsy manery n'iza n'iza fa arakaraka ny hetamponao eo, hetahetamponao eo. Navelan'i Saoly fa tsy nahalala nibebaka. Fa avy ny fotoan'ny Tompo amin'izay, tsisy afaka mahasakana an'iny rehefa tonga ny fotoanany. Efa tonga le fotoanany hahatonga hanatanteraka an'le hoe hamono an'le olona izy, handringana an'le olona dia tsisy hahasakana an'iny. Tsisy hahasakana azy. Amen. Hitantsika Abrahama nitaraina, nitaraina ny Sodoma sy Gomora, tsy voasakana. Tamin'ny andron'i Noa, tonga ny fandringanana. Izany koa hihatra amin'izao vaninandro iainantsika izao. Ka teo amin'izay zany i Saoly handeha hiady amin'ny zanak'i handeha hiady amin'ny Filistina. Handeha hiady amin'ny Filistina i Saoly. Nangovitra. Mahatsapa zany izy hoe ohatran'ny hoe efa lavitra, tsika raha vao lavitra an'Andriamanitra dia tsapantsika hoe resy tsika. Resy. Dia inona no nataon'i Saoly satria tsy hitany intsony hoe niantso an'Andriamanitra izy, tsy nihaino Andriamanitra. Hein? Tonga an-katerena amin'izay tsika mitady an'i Jesosy, tsy mahay, tsy mamaly antsika Jesosy. Satria tsy nibebaka. Tery Saoly. Tery Saoly dia nandeha nihazakazaka, hein? Nandeha namonjy mpisikidy. Izay zany le image-n'i Saoly dia image-n'ny fiangonana. Tsy tsika amin'ny andro fahaterena hoe fa taitra tsika vao hihazakazaka hitady an'i Jesosy tara, tara. Fa dieny mbola misy fotoana izao, dieny mbola misy fotoana zany dia mifona, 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 mibebaka amin'izay rehetra nataontsika rehetrarehetra, ny tsy fantatsika, ny fantatsika, ibebahantsika. Isaky mahatsiaro anao mibebaka, isaky mahatsiaro anao mibebaka, isaky mahatsiaro anao mibebaka. Amen. Dia mibebaka amin'ny fomba vavaka samihafa. Amin'ny vavaka, amin'ny fadikanina. Tsy hoe nibebaka anao tamin'ny maraina dia vita. Fa vao maty anao dia efa mibebaka. Hariva anao mibebaka, atoandro anao mibebaka, izay rehetra ataonao mibebaka anao, mangataka ny famindram-pon'ny Tompo. Izay ny vavaka inoan'Andriamanitra. Zao nefa nibebaka ohatra androany ihany ianao mibebaka dia afaka ampitso koa anao vao mibebaka na rahampitso maraina koa. Fa ilay izy fiainana mihitsy ilay fibebahana, fiainana. Fiainana ary tsy lalaovina. Tsy atao kilalao. Dia rehefa eo zany vakitsika ny tenin'Andriamanitra hitako izy ao misaotra ny Tompo ato amin'ny tantara voalohany toko fahafolo misy koa ny raika any amin'ny mpanjaka fahafiry koa angamba izy iny fa tsy hitako fa ity ny hitako tantara voalohany toko fahafolo ny nahafatesan'i Saoly sy ny zanany lahy Ary ny Filistina niady tamin'ny Israely, ary nandositra teo anoloan'ny Filistina ny lehilahy amin'ny Israely, ka niampatrapatra teny an-tendrombohitra Gilboa ny faty. Ary ny Filistina nanenjika fatratra an'i Saoly sy ny zanany, ka matin'ny Filistina Jonatana sy Abianadaba sy Malkisoa zanakalahin'i Saoly. Ary mafy ny ady tamin'i Saoly, dia nifanehatra tamin'ny mpandefa tsipika izy, ary raiki-tahotra izy noho ny mpandefa tsipika. Ka hoy Saoly tamin'ny mpitondra ny fiadiany, Tsoahy ny sabatrao ka tsatohy miboroaka aho, fandrao avy irery irery tsy mifono irery ka hanao ahy fimehezana. Anaran'i Jesosy. Nefa tsy nety ny mpitondra ny fiadiany, fa natahotra loatra izy, dia nalain'i Saoly ny sabatra ka nianjerany. Ary efa hitan'ny mpitondra ny fiadiana fa maty i Saoly, dia mba nianjera tamin'ny sabany koa izy ka maty. Ka dia niara-maty Saoly sy ny zanany telo lahy ary ny ankohonany rehetra. Ary nony hitan'ny lehilahy rehetra amin'ny Israely teny amin'ny lohasaha fa nandositra ny olona ary maty Saoly sy ny zanany, dia niala tamin'ny tanànany izy ka nandositra ary dia tonga ny Filistina ka nonina tao. Ajanoko. Ajanoko hatramin'ny fahafito eo zany. Le le izy zany raha mamaky tsika any amin'ny mpanjaka voalohany ihany, mpanjaka faharoa iny a, de Saoly a alohan'ny ande hiady amin'ny Filistina izy namonjy mpisikidy, namonjy vehivavy tsindrian-javatra, nanota mihitsy zany Saoly satria fantany fa Andriamanitra efa tsy nihaino azy. Natahotra izy zany, natahotra ny tenany ho faty de nandeha namonjy an'le mpanao fanafody. De efa tonga amizay le fiadiana, maty ny zanak'Israely, niapatrapatra teny Zilboa. Eto zany rehefa misy olona anankiray manota tsy ankasitrahan'Andriamanitra, Filistina, ny Israely dia fantatsika oharina amintsika fiangonana. Ohatra ny mpitarika amin'io fiangonana io tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra ny anankiray le mpitarika ao, dia izy rehetrarehetra ao iharan'ny fahatezeran'Andriamanitra. Ka niapatrapatra maty hatramin'ny zanak'Israely. Hitantsika Davida nitarika ny zanak'Israely nandresy izy ireo. Raha vao ny mpitarika ao tsy olona tsy manana an'Andriamanitra dia iharan'iny daholo ny fahatezeran'Andriamanitra mihatra amin'ny rehetrarehetra ao. Ny fahatezeran'Andriamanitra mihatra amin'ny olona olona tarihinao ao, ny ondry tarihinao ao. Satria tsy mahalala izy, tsy mahafantatra, eny na dia mahafantatra ary izy. Izay mahatonga an'i Jesosy miteny hoe raha fiangonana fantatrao tsy mandeha amin'ny fahamarinana, mialà satria tsy ao Jesosy. Rehefa tsy ao Jesosy dia tsy ao. Jesosy tsy afaka hoe sady amin'ny marina sady tsy marina. Fa izy marina mahitsy. Fa rehefa hitanao tsy marina ilay fiangonana, mialà tao, tsy ho faty ianao na dia tsy miangona ao. Manokatra lalana foana Jesosy rehefa hitany ianao zanany mandeha amin'ny fahamarinana sy fahatahorana azy. Fa raha tonga Jesosy na tonga ilay fahatezerana mihatra dia miaraka miaraka maty ao. Miaraka maty ao. Raha tsy hoe mahatsiaro tena anao ka mibebaka. Mahatsiaro tena anao mibebaka. Zay angamba hahavoavonjy ny fanahinao. Fa ohatra ianao mandeha fotsiny amin'izao manahaka satria hoe ah ty mpitarika anay ity olona manana an'i Jesosy nefa tsy manana an'i Jesosy akory izy. Dia miara-maty ihany ianao. Andriamanitra rehefa tezitra, Andriamanitra rehefa manatanteraka ny teniny dia tanterahany iny. Tsisy afaka manakana an'iny. Fa ny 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 ahafahantsika hoe miantso azy hoe ny ny manakana azy dia ny fibebahana hoe manova zany hoe manova an'iny teniny iny zany Andriamanitra hoe manenina noho ny hitan'ny fibebahanao mifoha torotoro, fo torotoro mibebaka anao mitady azy ianao, iny Andriamanitra mihaino, Andriamanitra ma- ma- manino ma ty manala le fahatezerana. Fa raha tsy izay fa mandeha fotsiny ianao dia hiharan'ny fahatezeran'Andriamanitra indrindra amin'izao vaninandro iainantsika izao. Tsy manafena fibebahana. Tsy manana fiainana fibebahana amin'ny fo torotoro, hafa ihany koa le fibebahana juste sahalan'ny manao tsianjery, tsy mihaino Andriamanitra, le fibebahana tsianjery fotsiny, fa tena amin'ny fo torotoro ianao mitady Azy. Izay ny teneniny amin'ny salamo, tenin'i Davida, fo mangorakoraka, fo miaiky ny fahotany tanteraka, tsy menatra miteny ny fahotany, misy menatra miteny fahotana. Ohatra zao eto mpirahavavy miaraka mivavaka, na miaraka eo telo mirahavavy, efatra mirahavavy, menatra anao fenofenonao agny fahotana io tsy tsy avoakanao. Zay le hoe le manafina ny fahotany tsy ambinina. Fa mila mitsotra ianao miteny, n'iza n'iza anilanao eo aza jerena, Jesosy mijery eo. Zaho Jesosy nangala-badin'olona mifona, zaho Jesosy nangalatra mifona, zaho Jesosy nanala-jaza mifona, zay no tadiavin'i Jesosy, marina miteny tsotra, mitsotra ny marina eo anatrehan'Andriamanitra, tsy le olona no jerenao fa Jesosy, n'inon'inona tenin'le olona manodidina anao, avelao izy hiteny, zay le fibebahana henoin'Andriamanitra. Nanala zaza aho, tafalatsaka nijangajanga aho Jesosy ô, mifona aho Jesosy miverina aminao. Zay ny heno zay nataon'ny firenen'i Ninive. Nidina ambany nisaona mihitsy nibebaka. Ka na nahatonga an'Andriamanitra nanala ny fahatezerany tao Ninive. Ny fibebahana cinq minutes tsy vitan'izay, fibebahana dix minutes. Tsy vitan'izay fa iharan'ny fahatezeran'Andriamanitra tsika raha amin'izao tsika izao vaninandro izao tsy miaina amin'ny fibebahana foana, miambina foana. Jonatana, eto tiako hahatongavana, Jonatana olona marina Jonatana, eto koa zany de mitandrina antsika hoe olona marina manompo an'i Jesosy hoe fa le sahisahy hoe za manana an'i Jesosy. Na ny lavaka manoloana anao zany dia handeha foana ianao satria manana an'i Jesosy. Jesosy tsy miaraka aminao amin'izany na dia marina ianao. Maty ianao handeha any am-paradisa fa tsy andronao nefa dia maty miaraka any nefa tsy andronao satria ianao tsy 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 manana hoe fahendrena. Tsy manana fahendrena. Amin'izao vaninandro iainantsika izao, amin'izao andro maha izao, mila manam-pahendrena antsika. Vao fantatsika ohatra hoe, ohatra izao nisy ny corona teo. Hoe dia man misy cache bouche daholo dia izy ianao za tsy hanisy cache bouche fa Jesosy miaro ahy. Tsy hiaro anao mihitsy Jesosy, hiharan'ny fahatezerany iny ianao miaraka any. Satria ianao tsy mitandrina. Andriamanitra dia Andriamanitry ny fahendrena. Jonatana olona marina nanao fanekena tamin'i Davida izy. Nandeha ny fahamarinana Jonatana fa niara-maty tamin'ny rainy. Niara-maty. Satria izy nandeha nandeha any. Izy ary tsy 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 nieritreritra inona fa dia efa lasa nanaraka ny rainy any. Mila manam-pahendrena amin'izao. Mila manam-pahendrena satria ny fahatezeran'Andriamanitra amin'izao a dia tsy tsy mifidy rehefa tezitra Andriamanitra tsy mifidy izay manoloana azy eo na ianao olona marina ianao olona mahitsy rehefa tonga. Rehefa tonga izay fahatezerany dia tonga. Ka amin'iny ianao amin'ny lalana tsy tokony handehananao andehananao dia tratrany ihany ianao. Matetika manko tsika kristiana manao izay. Misy lavaka ao tsy maninona. Zanak'i Jesosy zao tsy matahotra. Misy polisy manoloana anao ohatra, ohatra misy filo- filomesana zany fihazakazahana alefa, hoe misy polisy manenjika, ah tsy maninona fa Jesosy miaraka amiko zaho tsy voasambotra zany. Hanolotry ny tenanao ianao voasambotra eny ianao. Jesosy tsy miaraka amintsika amin'izany fireharehana zany, fireharehan'ny nofo. Fa matoa ny olona milefa misy ny hoe hoe olo polisy ohatra hoe hamono de ianao zany handeha ihany za tsy maty fa Jesosy miaraka amiko, ho faty tokoa ianao, ho faty tokoa tsika raha ohatra ka zay. Fa miambina tsika fantatsika hamono ny olona iny miala. Misy mpangalatra ohatra hoe ho tonga ny mpangalatra dia miambena tsika dia ah za tsy maninona fa adanadanako ihany ny tranoko no tonga ny mpangalatra. Tsia! Tsy miaraka amintsika zay Jesosy fa mitandrina foana tsika, mandeha amin'ny fahendrena tsika. Dia zay ny hiarovan'i Jesosy antsika. Fa tsy hoe raha miaraka amiko Jesosy dia tsy ho faty mihitsy aho. Raha miaraka amiko Jesosy dia tsy hisy n'inon'inona satria mandeha amin'ny fahamarinana aho. Tsia na dia mandeha amin'ny fahamarinana aza ianao, marina fa arovan'ny Tompo tsika, fa Jesosy kosa mandeha amin'ny fahendrena, manana ny fanahin'ny fahendrena Jesosy, manome ny fanahin'ny fahendrena amintsika. Fa tsy hoe mandeha fotsiny an'izao, ah dia misy an'izao, ho avy ny corona tsy maninona na dia tsy manao cache-bouche. Nefa le izy misy hoe ataovy ny gasyboso ho fiarovana tenanao. Ho fiarovan-tena fa tsisy inoninona iny fiarovan-tenanao. Amen. Ka amin'izao zany mampahery antsika le fahatezeran'Andriamanitra izay mihatra ety ambonin'ny tany. Dia tsika zany mitandrina sy miambina foana na dia hoe mandeha mahitsy tsika, na dia mandeha amin'ny fahamarinana sy fahamasinana tsika, dia mila mangataka tolo-tsaina foana avy amin'i Jesosy zany. Tsy mandeha fotsiny amin'izao satria izaho Jesosy miaraka amiko, satria izaho na ranomasina manoloana anao dia satria Jesosy miaraka amiko dia handeha aho. Tsy hiaraka amintsika amin'izany Jesosy. Ka lasa antsika zany hoe ny fotoana nefa tsy tokony hahafatesantsika ohatra, fotoana mbola tsy tokony dia lasa hoe manaotao foana antsika, maty toy izany ihany tsika nefa tsy fotoana, tsy any ny lalana, tsy tokony hoe fotoana mbola hanaovantsika ny asan'ny Tompo ohatra, mbola misy asa ampanaovin'ny Tompo anao, any ianao mandeha fotsiny zao tsisy fahendrena. Izay ny angatahantsika le fanahy ny fahendrena foana, fahalalana, fahazavan-tsaina, ireo le manazava, manome tolo-tsaina andehanantsika sy hanaovantsika, hitandremantsika amin'izao vaninandro mahory izao. Amen. Sisa ny tenin'Andriamanitra kely mba herezana antsika, mba hery antsika rehetra rehetra ary mba hitandrina ihany koa izany amin'ny hiambina mivavaka foana izany, eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo foana izany tsika, na amin'ny ora na tsy amin'ny fotoana na amin'ny fotoana satria Jesosy dia nanafatra antsika hoe mivavaha mandrakariva izy aza mitsahatra. Izay Jesosy mivavaka foana antsika ka na tonga ny loza ka tonga izay fotoana izay, iny moa loza tsy afaka ilomesanao, tsy afaka izakaizakaiza ianao, dia efa manaiky ianao amin'ny rehetra rehetra, efa vonona ianao, efa vonona ianao amin'iny fotoana iny. Ka mahereza, matanjaha, fa Jesosy tsy mandao antsika, Jesosy eo amintsika foana, ny tanany mahery momba antsika, raha antsika ilay matahotra sy miambina foana mandeha amin'ny fahamarinana sy tahotra Azy. Dia hivavaka antsika hamarana ny fotoana. Andriamanitra Rainay tsara indrindra, misaotra Anao izay ny fanatrehanao teto. Misaotra Anao izay Jesosy ô, ny amin'ny teninao nozarainao, nampahafantarinao anay izay tokony hataonay sy ny tsy tokony hataonay. Misaotra Jesosy ô satria tianao izay matoa mbola afaka nihaino ny teninao teto, mbola afaka nivavaka, mbola afaka nifona, mbola afaka nibebaka satria tamin'ity androandroany ity dia misy ny tsy afaka niantso ny anao, tsy afaka nibebaka fa izay manokana dia mbola afaka niantso anao. Ka ampianaro izay hitandrina foana Jesosy ao ny amin'ny ataonay sy ny alehanay, hitandrina ny tongotray, ny lelanay, ny tananay, ny tong- ny masonay, ny fisainanay, hiambina foana izay Jesosy ô, ary ho eo amin'ny fanatrehanao mandrakariva Jesosy ô. Tompo malala ô, misaotra indrindra Jesosy ô. Apetrako aminao ny fotoana rehetra izay mbola atao eto Jesosy ô. Ny fotoana rehetra atao rariva Jesosy ô, amenao fahafahana izay mba tsisy ny sakasakana Jesosy ô. Voninahitra anao irery ihany, anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen. Dia tahin'i Jesosy daholo tsika dia raha mbola tsy tonga Jesosy a, raha mbola velon'aina tsika dia mihaona eto rahariva raha tsisy ny sakasakana zany. Dia tahin'i Jesosy tsika rehetra.